bijouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité. Tsara kokoa ny poziny, matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes. Telma, safidiko numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Sabotsy fahadimy amam-polo ny volana Jona araba toko lasy tompoko vavy tonga soa tao anatin'ny fotoanan'ny fahalalam-baovao ireto ny lohatenitsika. Fitotosa androany ny fisarihana ireo laharan'ireo kandida izay hiatrika ny fifidianana ho filoham-pirenena amin'ny fahafito ny volana novambra izao. Teny ampahibe ny filoham-pirenena androany maraina nitokana sinan'olotra ny hôpitaly miaramila vaovao ho an'ny faritany miaramila laharana voalohany na ilay RM1. Ohatr'izay dia tany Mahajanga dia nisy ny fanafihana ny tampiadina izay nitranga lehilahy roa jola roa no niditra tao amina trano iray, tovolahy iray no voatifitra teo amin'ny masony, mpiaminy iray kosa no voatifitra teo amin'ny kibony ka maty. Any ivelany kosa dia tsy hoan'ny Korea Avaratra indray ny sekretera-panjakana izay Mike Pompeo, sekretera-panjakana ao États-Unis izay ho an'ny Korea Avaratra saingy no tsinasina indray izay dia izay no ny fandaminana nataony Donald Trump. Ao anatin'ny zanam-pandarana faharoa tapany faharoa no anarahantsika ny Oyanao sy ny insolita ary ny tena Potsiriadoara no iaraka aminao mandritra izay vaovao izay mariana fa mianomboka mialolohantsika mba hanajanatsika ny fotoana hanarahana ny pazapa aorian'izao vaovao izao. Ndao ary. Paperline, le choix de votre succès. Au rythme des couleurs Orlac. Trouvez Orlac partout à Madagascar. Ny lokon'ny vaovao miaraka amin'ny Orlac. Nivoaka tamin'ny fomba ofisialy androany ary ny laharan'ireo kandida ao anaty bileta tokana sy ny eny amin'ny peta-drindrina tamin'ny alalan'ny atsapaka natao tetsy amin'ny seni nanisana no namaritana izany niatrika izany ny solotenan'ireo platsaka hovidiana ary tao ihany koa ireo kandida mihitsy izay nanatrika izany tao amin'ny io seni nanisana io nilahatra araka ny filaharana izay nanonona ny fitsarana avy momba ny lalam-panorenana azy aloha ireo kandida ireo ary avy eo izay vao nomena avokoa ny laharan'izy ireo. Nivoaka androany ny laharan'ireo kandida hifaninana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny 7 novambra ho avy zao tamin'ny alalan'ny antsapaka natao teto amin'ny seni nanisana androany no nanamaritana ny laharan'ireo kandida anaty bileta tokana sy eny amin'ny peta-drindrina. Arakaraka ny laharan'ny kandida voarakitry ny taratasy navoaka ny HEC no nanaovana ny antsapaka. Nisy ireo kandida tonga ny vantana nantanteraka izany antsapaka izany, toy ny koa anefa ireo nandefa solotena fotsiny ihany. Nivoaka tamin'ny antsapaka ary fa laharana voaloha Rasolofonjo Aingo Andriakaja Malala avy amin'ny antoko avitra ho an'i Madagasikara. Laharana faharoa Rakoto Fringa Richard Razafy avy amin'ny Solidarité des jeunes intellectuels pour l'avenir de Madagascar. Laharana fahatelo Tabera Randriamanantsoa avy amin'ny antoko Kitana. Faefatra Rasolofondraosolo Zafy Mahaleo na fantatry ny rehetra amin'ny anarana hoe Dama avy amin'ny Mananjara vahoaka. Fahadimy Jules Etienne Roland Madagasikara fivoarana. Fahenina Ratsietson Jean-Jacques Jedidia avy amin'ny antoko fahefa-mividy no ilain'ny vahoaka. Andriatseno Lalaoarso Marcelin avy amin'ny antoko Tafadiaby ny laharana fahafito. Laharana fahavalo Rabary Andriniaina Paul avy amin'ny antoko Miasa. Rabeary Sosara avy amin'ny Parti libéral démocrate ny laharana fahasivy.
raha Davidson Driaparany Benjamin firasam-pirenena ho an'ny fahafahana sy ny fandrosoana kosa no laharana 10. Ny rado Rafalmanana avy amin'ny antoko fomba ny laharana 120. Eo amin'ny laharana 12 no misy ny Rakoto manana Rajaonary Mampianina. Ery Martial avy amin'ny antoko Ery Vaovao an'i Madagasikara. Ny solitenany ity antoko Ery Vaovao an'i Madagasikara ity izay nanao atsapaka dia nilaza fa afa-po tanteraka tamin'izany laharana izany. Afa-po tanteraka zay tamin'ny laharana iny. Tena afa-po mihitsy. Kandidata hoana samby faninana anie io e. Fifaninanana masina anie io e. Manaraka azy eo kosa ny laharana 17 Andrinirina Rajoelina Tanora Malagasy Vonona, 14 Pezaza Marie Eliane Pascaline avy amin'ny Parti Social-Démocrate de Madagascar, 20 André Noël-San José Michel Arrik, 20 Narson Stéphane Antoko Gasy Miara-Mandroso, 17 no misy ny Rajaonary Eric Francis Malagasy Miray Mifankaty, 20 kosa no misy ny Ramarsan Arlette, 20 Jean-Omer Berzik avy amin'ny antoko Antsika Madagasikara. Eo amin'ny laharana 20 indray no misy ny Randriamampiona Joseph Martin antoko Refondation Totale de Madagascar. 20 no misy ny Didier Ignace Ratsiraka antoko Arema. 20 Mafaly Solonandrasana Olivier. 20 Radilfe Mam Richard Rousseau ho an'ny Démocratie Sociale. Ramatoa Ernevo Fanirso avy amin'ny antoko Zanak Madagasikara sy ny Parti Travailliste Malagasy. 20 no misy ny Ravalmanana Marc Tico Madagasikara. 20 Imbe Serge Jovial antoko ny fivoaran'ny Malagasy. 17 Ravelonarivo Jean antoko Mbahoaka. 20 Randriamorasata Soul Norbert Union démocrate chrétien de Madagascar. Laharana 17 Zafao Jean-Louis Gasy Mifankaty. Laharana 18 Rasolofonjatovo Valymampiona avy amin'ny antoko IAD. 20 no misy ny Rakoto Mamonjy Jean Max avy amin'ny antoko Leader Fanilo. 20 Rabaruela Bruno fahazavany Madagasikara. 30 Ratsiraka Iarovana Roland Malagasy tonga saina. 40 no misy ny Mayolla André Christian Dieudonné fandresena ny fantrana eto Madagasikara ny antoko misy azy. Robo manana Rivo Manantsoa Orlando Madagasikara Vigna sy fanantenana. 40 farany Rasolo Voangy Roseline Emma amin'ny antoko Ezaka Mampandroso Antsika. Ity atsapaka ity izay teo ambany fanaraha-mason'ny vaditany teo ihany koa ireo firaisambe iraisam-pirenena. Izy ireo izay nanamarika fa manohana amin'ny Madagasikara amin'izao fifidianana izao ary manara-maso sy mahatoky tanteraka fa anatin'ny fangarahana sy filaminana ny anatanterantsika izany fifidianana izany. Araka ny nambara taminao teo ary dia laharana 12 no misy ny filoham-pirenena Rajaonary Mampianina izay kandida hirotsaka amin'izay fifidianana izay. Miresaka ny fahavononany manoloana n'izay fifidianana filoham-pirenena ho atao amin'ny volana Novambra ho avy izay tokoa ny filoha Rajaonary Mampianina ao anatin'ny fitoam-bita. Maro izy ny efa natomboka ary mila toizan'izany nanosika azy ilatsaka ihany koa. Akoatr'izay ny fangatahan'ireo vahoaka no ireo foto-drafitrasa vitany. Fiardina Razafindramanana sy Zo Randre Salama. Ny zoma 17 Aogositra lasa teo raha tsy ahivina no nanambarany ny filoham-pirenena Ery Rajaonary Mampianina tamin'ny fomba ofisialy ny fahavonona ny latsako vidiana ny filoham-pirenena indray. Maro ireo foto-drafitrasa efa vitany manerana ny nosy tao anatin'izay 5 taona izay ho iatrany ny tenany raha nijeritodika ny asa vitany izy. Tao ny lalana, ny sekoly, ny toeram-pitsaboana maro samihafa, ny fiantsona ny fiarakodia, ny fanajariana ny toeram-pamokarana angovo sy ireo maro hafa. Tanjona tamin'izany ny anala fahasahiranana tranon'ny mponina. Tsy nampihemitra ny fahasarotana, tsy nahakivy ny endrika fanakorontanana samihafa.
noraisiko ny tsikera noraisiko ny fanapahan-kevitra na dia enjana azy antsiana ny fomba fitantanana tsy mahomby rehetra. Azo jerena amin'ny maso tsy miangatra ireo fotodrafitrasa manara-drafitra, misy ireo andalam-pahavitana toy ny siaranam-piaramanidina, ny siaranatsambo sy ny maro hafa. Misy ireo nilana faharetana no ny zotra tsy maintsy ale amin'ny fitadiavana famatsim-bola. Ohatra amin'izany ny lalana RN5A nampitohy anambilobe sy Voemara. Natomboka ny asa rehefa azo antoka ny famatsim-bola. Efa ho 10 taona no tsy nisy namboatra io lalana io kanefa avokavoka ny toe-karena. Ankoatra ireo foto-drafitra sy ireo dia tsy natao ambanin-javatra ihany koa ho iantrany ny filoham-pirenena atao anatin'ny fitoam-bita ny sosialim-bahoaka. Anisan'izany ny tetikasa vatsinangonana sy ireo maro hafa. Tokantrano maro manerana ny nosy no nisitraka izay fanampiana izay avy amin'ny fitondram-panjakana. Mbola maro anefa raha nanambarany hatrany ireo tetikasa tokony ho tontosaina izay ao anatin'ny vinany fisandratana 340. Mijoro aho anohy ny fanarenana Madagasikara. Fanapahan-kevitra lehibe zany. Fantatro ny andraikitra lehibe raisiko amin'izany eo amin'ny hotoy ny tantaran'ny firenentsika. Fantatro koa anefa fa manana didy lehibe manoloana ny tantara ny tenako, hiaro ny zava-bita sy anohy ny asa masina anafaka ny firenena amin'ny tarazon'ny fahantrana. Tsy hiditra amin'ny fepito-piasana faharoa amin'ny tanampolo fa manana tolotra kosa. Tsy nofirofy araky ny fandemetsai nataon'ny sasany fa voadinika sy voalanjalanja. Tsy miandry ela koa fa asa vitaina ao anatin'ny fotoana foezaka. Tsy araky ny fampandriana adrisa na fitaka fanaon'ny mpanao politika amin'ny filazana ho manana vahaolana androany dia androany. No amafisin'ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina hatrany fa tsy totosa ireo rehetra ireo raha tsy taony ny fitiavan-tanindrazana. Ankoatra izay dia miantso ny rehetra anana fijery lavitra tahaka azy entina mandroso ny firenena ihany koa ny filoham-pirenena atao anatin'ny fitoam-bita. Fa natotry ny filoham-pirenena malagasy Hery Rajaonarimampianina androany ihany koa ny hôpitaly miaramila ho an'ny faritany miaramila voalohany na ny R1 izany infirmerie de garnison izay aloha ity foto-drafitrasa ity teo aloha saingy efa nivadika ho hôpitaly noho ireo fitaovana raitra sy moderna izay hita ao aminy. Ahitana fitsaboana nify, fandraisana marary vonjomaika, famelomanaina, fitsaboana homamiadana, fanaovana échographie laboratoire ary maro hafa ihany koa. Mbola anaty dingana fametrahana ny fahasalamana manakaiky vahoaka hatrany izay no atao amin'izao fotoana izao. Fikolokoloina ny aina sy ny fahasalaman'ny mpiray-tandrazana no antony fananganana ny fanatsarana izao foto-drafitrasa izao. Misokatra ho an'ireo miaramila fa indrindra ho an'ireo fianakavian'izy ireo sy ny olon-tsotra ihany koa ity foto-drafitrasa vaovao ity. Tsy vita amin'ny ady amin'ny dahalo sy ny mpangalatra fotsiny mantsy ny fiarovana fa ao ihany koa ny fahasalamana ary raha tsy manana vatana tomady sy salama ny miaramila tsy afaka natanteraka ny asany amin'ny atsakany sy andavany. Nataon'ny ministeran'ny fiarovam-pirenena ho fanamby ny fampivoarana ny rafi-pitsaboana eto anivon'ny Filohalindahy mba hanaraka ny rafi-pitsaboana maneran-tany. Zany dia efa natomboka tamin'ny hôpitaly miaramila any Atsiranana ary mbola tohizantsika eto Ampahabe. Nitokana ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina io maraina io ary ny hôpitaly vaovao ho an'ny faritany miaramila voalohany izay infirmerie de garnison teo aloha ka no avaozana ho hôpitaly miaramila zao. Hôpital militaire régional numéro 1 inauguré par monsieur Hery Rajaonarimampianina, président de la République de Madagascar. Fitaovana raitra sy moderna no ampiasaina ao ankehitriny ka fandraisana marary vonjomaika, famelomanaina, ahitana fitsaboana nify, fitsaboana homamiadana, fanaovana échographie laboratoire sy ny maro hafa ihany koa. Ozy aho hoe mbola vitsy mba tsy ilazana hoe mbola tsy misy afa-tsy eto aminareo no mametraka ilay toerana izay anarahana ny marary tsiraray avy amin'ny alalan'ireo fitaovana izay raitra sy moderna amin'izao fotoana izao ka dia misaotra ireo mpiara-miantoka manamafy izany ny tenako fa misaotra indrindrindrindra ny fahaizanareo mandresy lahatra ny rehetra mila resena lahatra tsinona reny mpiara-miambonantoka ireny ary matoa resy lahatra izy
dia satria misy ny fatokisana nareo fatokisana fitrapanjakany fatokisana ny vina zay apetrakintsika mba ho fampandrosoana ny firenena zay le tetsaina teneniko tetsain'ny fisaloata amin'ny atombohan'ny fandrovana ny firenena zava-dehibe ho an'ny filohan'ny repoblika ny dingana fanatsarana tahaka izao ary mendry mpiderana ny ezaka vitan'ireo foloalinda maniry sy mampirisika ny hitarany fotodrafitrasa tahaka izao maneran'ireo faritra miaramila manerana nosy ny filoha ary manentana ny amin'ny kolokoloana ny fitaovana sy fotodrafitrasa vaovao azo ihany koa eto moa amin'ny hôpitaly miaramila régionaly azy dia mitodika aminareo foloalinda sy ny fianakaviany ny foloalinda nefa zay endrika faharoa mahazava-dehibe izao fotodrafitrasa izao dia no izy mitodika amin'ny vahoaka ihany koa ary zay dia anisan'ny foto-kevitra lehibe ma foloalinda satria ny asa rehetra zay ataony dia mipaka any amin'ny vahoaka mipaka any amin'ny mpandrazana mipaka any amin'ny isambatan'olona ny fahasalamana miankina amin'ny hery sy tanjaky ny isambatan'olona ny fampandrosoana ka rariny raha karakaraina sy omena lanja tahaka izao raha namafisin'ny mpilo-firenena hatrany anaraka dokam-barotra isika ariverina eto afaka fotoana foy soranao mbola miaraka aminay amin'ny alohan'ny anoizantsika dia tsara rano ny mampafantatra anao fa tany ny renivohitry ny faritra Pongalava ihany koa ny filohampirenena io maraina io nitokana ny bataillon interarme any amin'ny faritra Pongalava iny vondro tafika izay miray fiadina amin'izay asandalo sy famongorana fametrahana ny famindriam-pahalemana sy famongorana ny asandalo izay orahantsika ny ambangivangony izay ao anatin'ny vaovao rahampitso alahady zany fa misy ihany koa ny vaovao izay mety arahantsika eny antsefatsefany eny fa zao aloha dia andolotra aminao ny trangam-piarahamonina iray izay nitranga tany Mahajanga izay fivarotana enta-madinika iray tao amin'ny fokotany Ambalavola faritra fahadimy no lasibatry ny asanjiolahy omaly tao Mahajanga fanafiana amin'ny tampiadina no niatra tamin'ny ilay fianakaviana jiolahy roa niaraka tamina basy fenty tanana PA izany no niditra tao an-trano vokany tovolahy iray no voatifitra teo amasiny mpiambiny iray kosa no voatifitra teo amin'ny kibony ka maty tsitradrano nandrika ny raha tao amin'ny fokotany Ambalavola omaly ariva tokony tamin'ny fitora sy sasany teo mpivarotra iray indray no lasibatra ny fanafiana amin'ny tampiadiny vao tapaka ny jiro jiolahy roa niaraka tamin'ny basy PA iray nandraona ilay renim-pianakaviana tao amin'ny fivarotana enta-madinika antsoina hoe épicerie miracle lasan'ireo jiolahy vola telo tapitrisa niaraka tamin'izay raha sendrana eno ikika ny zanak'ilay ramatoa tao anevitra vao nivoaka dia notifiriny jiolahy tsy ampiambambany teo amin'ny masony vao niditra ny trano koa ny mpanampy ilay mpiambana dia notifirin'izy ireo teo amin'ny kibony ka maty tsitradrano manamafy mitantarany zavanisy teny antoerana ilay renim-pianakaviana ny safidiny tsy alaina sazy ikika reo efa nikika reo dia mivoaka za efa za mivoaka iny ka le anankiray fa eo amin'ny fenêtre ko dia midira ozy izy mantsainaka dia nidra za tonga dia efa nambana basy iny aina sa vola ozy izy dia avy eo amin'izay ameko vola ho anao mantsaina azy dia zanako lehilahy iny zany eny ambadika amin'ny kalibana ihany matoroto sady mandefa ordinazy iny nanle nikika izy dia andeha mivoaka iny zany izy andeha amintsena ko tonga dia efa nitifiriny amin'ny masiny dia vao tifitra amin'ny masy izy dia le vola fanameko anazy dia zany dia amonjy an'le zanako iny dia nidra koa anankiray avy any tonga dia mibatany le tiroir misy an'le ambombola tao dia vola lasanao zany continue amin'ny 3,5 millions eo dia recette androany nanao fihetsika ny teny amin'ny manodidina ka le izy zany tena kalma be mihitsy fa rehefa vo zany zay iny nainao le basy mipoko le ola dia nenivory tao dia za zany nataotra nanakatona le varavarako dia nazy telefôny nandroavako roa za dia nisy signal zany hoe misy voatifitra dia nitsofoka avy any anatin'ny lakoro andro nitsofoka ohatrano mibatany zanako rehefa fa raha be mandrika mihitsy ady firotaorin'izay tonga mitandro firamina vetivety fonany elo dia tonga fa le olona fa tsy tratra sody tsy natrany elo hoe moregana lako tonga teo nandeha inona reo olona nandeha tongotra reo koa fa za fa tsy nahita trasindreo tsindra fa vetsatra za fa tay bombina amle zanako voatifitra iny moa
avy hatrany dia nampiakarina tetỳ amin'ny hôpitaly be ny Androvo tato amin'ny sampana vonjyaina ny naratra ary noraisiny ireo mpitsabo an-tanana teo no ihany fanafina zay tsy nisy nahatsikatra fa basiny poka no nanaitra ny maro teny amin'ny mandidina ny voko tany Ambalavolo taorin'izay dia tafaporitsaka tsy hita ireo jiolahy efa manao ny fikaroana rehetra sy ny fanadidina ireo polisy pirenena eto antoerana amin'izao fotoana izao ity ny fanafiana nahafaty olona teto Mahajanga tamin'ity taona 2024 ity taorin'ilay rara fanafiana banque microcred izay nafanafana teto Mahajanga farany teo izay no makasika an'iny fa eo amin'ny taorinany nanaterany masoivony Vietnam ny antotan-taratasy izay manendry azy honina sy asa eto amintsika tamin'ny filoham-pirenena dia efa nanomboka mijery ireo sehatra asa ahafahany miara-miasa eto amintsika ny tenany izany dia anisan'izany ny fiaonany amin'ny ministry ny asa vaventy Ulrich Andriatin noresahan'ny rotonta tamin'izany ny mety aminavinan'ny Vietnam fanomezana fanampina amin'ireo tetika asa goavana miompana amin'ny fanamboaran-dalana eto amintsika teo ihany koa ny fanohizana ireo tetika asa izay efa natomboky ny masoivony Vietnam teo aloha marina fa efa manana traika efa betsaka i Vietnam eo amin'ny sehatry ny fanamboaran-dalana sy eo amin'ny resaka fotodrafitrasa toy ny fanamboarana seranatsambo ary efa nampisehony ny fahavononany ity efa nampiseho ny fahavononany rahateo ty ambasador vaovao ity ny andefa teknisianina ty Madagasikara mba ifampizara izany traikefa ananany izany fa aorin'izay dia mikiresaka momba ny SOS isika le SOS dia ny fitondrana aminao ny aretin'ny marary iray ho rahantsika avy hatrany ny ity takariva ity izy no dia mondra tovavy 12 taona voan'ny tuberculose ny taolany izy voatery nijanona tamin'ny fianarana teo amin'ny classe de seconde idia mondra no izy narary nanomboka ny taona 17 izy zany ohatrany somary nanao crise ny etombohan'ilay izy dia toratorany izy dia niditra hôpitaly zay tao amin'ny hôpitaly ny Tosy dia raha niditra tao zany zay dia sous sérum izy tamin'izany fotoana izany dia ongotany zany ilay sérum amin'ny tanany iny dia tonga izy dia misitrika any ambany fandriana dia nanomboka teo izy zany no tsy tafatsangana intsony fa natory foana zany nanomboka tamin'izay fotoana izay efa nanaraka fitsaboana hatrany ny tenany nandritra izay fotoana izay ho hiatrany ny avany sy nahitambokany anefa izany ka izao lasa niana izao idia mondra tena le mijoro ny station anona nitondra ny anakaty dia rehefa teo moa zany dia nanomboka lasa nisy aty amin'ny bassin zany lasa nanomboka nisy fery dia nandavaka le izy dia lasa lavaka be zany mandrak'izao zany le izy mbola tsy sitrana foana zany mandrak'izao tao moa zany ny mamany nitsabo anazy tao sahirana satria ny vola zany dia mivoaka be tena mivoaka be mihitsy dia niasa ny sainy dia reraka ny vatany dia niditra hôpitaly indray zany mamany tao Antsirabe dia ndosy ny fahafatesana indray zany mamany Diamondra tamin'ny fotoana io manao antsoava amin'ireo malala-tanana rehetra Diamondra mba hanampy azy amin'izao zava-mitranga izao mbola maro mantsy ireo zavatra kasainy atao manentana nareo za mba hanao tolo-tanana fitsaboana za mbola manatena fa mbola ho sitrana tsara ary mbola hianatra sy hiana ohatrin'ny olona rehetra ary mbola handeha soma tsara kokoa fa mbola mana fanatenana foana ary misaotra nareo konkoa za amin'ny tolo-tanana izay ataonareo za dia Andriamanitra manakaram-pahasaorana ny aly fitianareo zay mikasika an'iny fa ny velany kosa indray tsy tontosa ny diany Mike Pompeo sekretera-panjakana ao États-Unis ho an'ny Korea Avaratra amin'ny herinandro ho avy izao nofoana ny filoamerikanina Donald Trump mantsy izany omaly nambarany fa fotoana lany ny fiaonana amin'ny Korea Avaratra raha tsy misy ny finiavany hampitsahatra ny famokarana fitaovam-piadina nokleary
tahaka ny mazatra dia ao amin'ny tambajotra sosialy Twitter hatrany no nanambarany Donald Trump ny antony nanafoana ny diany Mike Pompeo, sekretera-panjakana ao États-Unis, ny tenany izay nikasa hiaona amin'ny filoha koreana tavaratra amin'ny herinandro avy izao. Nilaza mazava i Donald Trump fa tsy misy finiavana sy fandrosoana amin'ny ezaka ataon'ny rotonta indrindra i Korea Avaratra amin'ny fanafoanana famokarana fitaovam-piadinana. No mafisiny tatitra navoaka ny firenena mikambana raha teo izany ary voamarina fa manohy ambadika ny asa i Korea Avaratra taorian'ny fihaonana teo amin'ny rotonta ny volana Jolay lasa teo. Si Kim Jong-un s'était engagé en juin à une dénucléarisation complète de la péninsule coréenne, Tsy nanambara hatreto ny filoha Amerikanina na hahemotra ny fihaonana ny 12 ny volana Jona lasa teo raha tsy aivina no nihaona ny filohan'ny Korea Tavaratra sy États-Unis ny hanafoanana ny fanamboarana fitaovam-piadina nukléaire no tanjona tamin'izany. Mike Pompeo avait lui-même déclaré que la Corée du Nord continuait à produire des matériaux nucléaires. Fa iverina hijery dokam-barotra aloha isika ary handroso aminao ny zanam-pandarana hoy ianao aorian'izay tahaka izao ny mety endrika izany hoy ianao izay hoarahana izany satria dia andro maneran-tany ho an'ny alika rahampitso mikasika izany indrindra ny hoy ianao izay hoarahantsika nasaina nanao hira ahitana ny teny hoe alika ireo olona izay sendranay tamin'ity takarivo tamin'ity androany ity do ary sento anatin'ny dokam-barotra devirina eto avy eo. Soranao mbola miaraka aminay amin'izao takariva izao amin'ny fitora mahery amin'ny fitora sasany zao mahery 10 minitra moa zany ary ny zanam-pandarana hoarahantsika dia hirafitra toy izao ny hoy ianao no hoarahantsika vetrany. Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Andro maneran-tany ho an'ny alika rahampitso araka izany dia nasaina mba nanao hira mifandray na koa ahitana izay teny hoe alika izay ireo olona sendran'ny microny logité tamin'ity androany ity efa misy ve ny atsainao any amin'izao rehefa manaraka anay izao ianao raha misy dia atao avy hatrany ireto kosa ny anjaran'ireo sendranay. Andro maneran-tany ho an'ny alika rahampitso afaka mba manao hira kely ve ianao misy hoe alika ao anatiny? Azy laozanao ny alika miandry ny tananatsika amin'izao lohataon'izao. Iran'iza zao zay? Le pirazy aloha dia ohatrany tsy tadidiko tsy haiko tompoko fa azafady atolotra ho an'ny alika fotsiny zany. Tsy azo anaovana maloto zama alika mamany eo tena tsy sony le tohiny alika masika ny ato an-tanàna fatandreno ry zala sao mijoboka ao ka lany ao dia zay zany iranao atolotra ho an'ny alika hono zany. Avara tanànanay hono mamisy fatina alika raha tonga reo bandy reo hono tsy mety mihika zay ihany dia iran'iza zao zay? Saovana tany tanàna zany zay tonga dia le saovana le zay zany le oberaka an'le izy. Tsy azo anaova maloto alika ny mamany eo. Iran'iza zao zay? Irany Samuela zay. Alika masika ho atsika ny alika zay. Iran'iza zao zay? Eo any arira Tsimbazafy ohatry ny manana hira ohatry zay. Kalokalo fahiny. Dia izay no mamarana ny zanam-pandaharantsika tamin'ity takariva ity famelohan'ny sarana dia indro aran'ny météo. Pozina ary misy karazany maro. Lexi, vao mandray ianao dia tia.
taxondaire ny vinavinan'ny tontolo andro ho an'ny alahady fa 24 ny volana aogositra amin'ny akabeany raha niny tapany avaratry ny nosiny zany hoe any amin'ny faritry Diana sy any amin'ny faritry Sava dia isy aloha ny fandibiasan'ny rahona sy ny masoandro any amin'ny faritry Diana iny raha toka orana tandrifindrahona no vinavinaina ho an'ny any Sava. Raha hidina ao amin'ny faritany Mahajanga isika anjombona ny any Sofia ary ifandimby ny rahona sy masoandro any Boeny sy Betsiboka raha toka ivalika tanteraka kosa izany masoandro zany any amin'ny faritry Melaky mandidina ny 30 degré ihany koa ny maripana any Antoerana. Any Analanjorofo indray dia isy ny orana raikotroka izay mivinavinaina rotsakorana moa zany any amin'ny faritry Analanjorofo sy any Atsinanana iny raha toka anjombona kosa ny any Alaotra Mangorotsy ampiana ny hafanana nefa zany satria andidina 30 degré maripana raha eto ampovoatany indray dia anjombona ifadimy ny rahona sy masoandro amin'ny akapobeny satria andeha andrahoana no hamaritra ny tontolo andro raha toka andidina ny teo 20 hatramin'ny 20 degré eo ny maripana ambony indrindra eto Analamanga zany sy any Bonglava. Raha ny amin'ny tapany Atsimo Atsinanana indray ary dia ny fandibiasan'ny rahona sy masoandro no tena ibahana amin'ny akapobeny saingy anjombonjombona kosa izany ao Matsiatra ambony ao andidina ny 17 hatramin'ny 20 degré eo ny maripana ambony indrindra ihany koa amin'izay satria dia somary afampana ihany koa fa mbola mafana hatrany ny any Menabe Androy ary any Anosy ary fandimby ihany koa ny rahona sy masoandro raha any Atsimo Andrefanany andidina ny 30 degré mantsy ny maripana any Antoerana. Amin'ny enora mahery 2 minitra no iposaka masoandro raha toka ilentika amin'ny 10 ora mahery 20 minitra. Izay manarana ny fotoanantsika ary asaina ianao tsy saraka aminay satria dia aorian'ny dokam-barotra izay fanesy dia hanaraka ny fifanan-kira pazapa ianao amin'ny titakarividy eto amin'ny juminy izay kosa dia mbola mamy fotoananao hatrany raha piso ao anatin'ny le JT du dimanche narahanao ireo vaovao izay misongadina sy ny zanam-pandaharana nanamarika tamin'ity herinandro no lalovantsika ity. Mirary farany herinandro mahafinaritra hatrany miaona aminao indray ny alatsinainy izao veloma tompoko. Telma, safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Ny jouterie Santia mividy volamena manolotra anao ny logité. Lexi. Soyez belle avec Divine Touch en regardant le JT. Divine Touch, réveillez la déesse que vous êtes.